tiako entianay mba ho feno ny fanamasina ny zanak'Andriamanitra rehetra. avy anao ny fanamasina ny toetra ao anatinao, mangatazy mba hiasany kely eo ny fiainanao. raha vilanao hiasa izy dia hofikarina aminao ny fitiavana, ho fitahina sy fambiazanao anao ty taona ity raha miaraka amin'ny fanamasina inao. Amen. Misy teny hoe aza mampalahelo ny fanahy masina, aza mamono ny fanahy masina. Aza manirantira ny fanahy masina, aza makafanany ny fanahy masina, rehefa ny fanahy masina, aoko feny ny fanahy masina, mitoera ao amin'ny fanahy masina. Aoko feny lara-panahy ianao, mandehana araka ny fanahy, mandehana amin'ny fahazavana, mazavaky ny mazava ianao, aoka andeha amin'ny fitiavana ianao, ny tompony hitanao. Taona vaovao ny andro, misy tena ny misanamo izay tenen'Andriamanitra hoe misy sainanao aho, any misy sainanao aho, ampianatra anao hitasoan'olonao izay lalana tokony renao. Tolotsaina ny havana, omen'Andriamanitra anao, hitarihan'Andriamanitra anao, hitonanao ny tenanao amin'ity taona vaovao ity, hamakivakinao ity volana janoary ity sy ny febroary sy ny volana ny fadimy hatrany amin'ny farany taona. Mandehanao ny fanahy, aza misaraka ny fanahy masina. Alleluia. Alleluia. Amin'izay aloha ilay vile miankaviana miankavalona dia andreo feoveovinao ity lalana mikandiana. Dia rao ny tompo tiako hahitsangana isika efa lasa fotoana, tiako hitsangana isika mafily ny vorona hitaly ity fitiavana. Alleluia. Androso anao tanànanao, lavitra ny fanafipoina nataony mpamafitoana. Amen. Ho lavitra ianao, anao an'izany ireo ratsy fanahy izay manafitoana anao mametaka vaty fandavolo masolafitra eo lalaka ianao. Fa tsy anino ianao satria mandeha amin'ny fitiavana. Dia rao ny tompo, dia rao ny tompo. Iza monao anatao kery, iza miaso anatao. Sakanao hoe matetika ny fanahy masina izy, monao anatao izy, miaso anatao izy, mitondra vokatra izy, ho manam-pitiavana mena. Amieritreritry zany tsika dia matinitena dia manana tsara ny fanitrana sy ny fampakana misy ovinantsika. Tsisy olo-maro zany. Tena tsy anamako zany fitiavana izany. Tena tsy tiako. Ohatra ny asa tena fitiavana vato, tena fitiavana vato. Tsy amin'izany akaraka amin'izany. Misaotra an'Andriamanitra ny andro anankiray hitorianan'ny Josefa sy Maria teto, dia nisy lehilahy mianakaviana nananana teto. Tena ao anaty zaho mihitsy efa tapa-kevitra saraka tamin'ny sœur, zao aty tsy anao an'izao tsoa. Dia nitomany izy, dia nivavaka, dia nangatambavaka. Tonga ny tenan'Andriamanitra, vahaolana amin'ny tokantrano fiainam-pahamatena, tamin-tontolo miaina ny fitiavanao, vaty ny tefimaninao, vaty vita fanekena taminao.
Zany ny fatsipananao mety no makivaky titoraty. Mila ny fitiavana amin'ny fanamasina. Halleluia. Anamira isika mahay ny fitiavana. Mira ny sara maro ny famampiana ho sakaizin'ireo nosy manodidina. Ho an'ny fitiavana ino ary ho an'ny fahasalamana. Tsika miaraka mosika mahafinaritra teka nazo afatra isika. Lavaka isika, raiso ny fanamasina, atao izy Yesu anaty